vahaony oloko vahaony oloko andraisanao toroteny mahery vaika anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatitra ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra vahaony oloko vahaony oloko nandefandetety sy mba asitrana nanisik ang punyang palay aminira ampifaliana ry ampitsikitsikina no entina manona fiadanan'ny tompo atsika rehetrarehetra any tokantrano amin'izao fotoana izao na mahita ny fahita lavitra na maheno koa amin'ny onjam-peo ny fiadanan'ny tompo ane ameno anao sy ny tokantranonao tonga indray ny fotoana androany iray saintsika anome voninahitra an'Andriamanitra ao anatin'ny minitra maromaro hozy izy ny tenin'Andriamanitra zay manao hoe izay rehetrarehetra manome voninahitra dia homeko voninahitra tao anatin'ny hira ny vavaka ary ny afatr'Andriamanitra tiako anao ifantoka raha somary manao raharaha ianao dia somary mifantoka kely hoe tonga indray tompo ny fotoana hitadiavako anao ary tsy avelako isy anelingelelan'izany na indray mandeha aza mialohan'ny zavatra rehetrarehetra dia ometsika voninahitra Andriamanitra amin'ny alalan'ilay hira hoe voninahitra ane ho an'Andriamanitra dia ao anatin'izay hira izay afaka mitsangany tsika rehetrarehetra na any tokantrano any na itsika ihany koa ato amin'ny efitrano androany afaka manakipony masonao anao dia manatitra ny tananao voninahitra voninahitra manilay zanako Andriamanitra voninahitra manilay zanako Andriamanitra manilay zanako zao amin'ny tokantranao hoe voninahitra ho anao Jesosy voninahitra ho an'ny fanamasina voninahitra ho an'ny Jehova Andriamanitra ray voninahitra manilay zanako Andriamanitra ho avetsika farany voninahitra voninahitra manilay zanako Andriamanitra azao voninahitra ho azy zanaka ny fanamasina manilay zanako Andriamanitra anatin'izany zava-maneno zany dia ho ataontsika tonombavaka ny hira milaza amin'ny tompo hoe tonga eto a Jesosy na atao anatin'ny efitrano na anatin'ny bus na aiza mety ahenonao azy dia milaza amin'ny tompo hoe manome voninahitra ny anaranao androany asandatra eo amin'ny toerana tokony misy anao ianao eo amin'ny seza fiandriananao afaka milaza ave ianao hoe masina Jehova Andriamanitra tompony maro lay talosy ankehitriny ary no avy mety manana olana ianao fa mampahery anao hoe lehibe noho ny olanao ny Andriamanitra ivavahanao manana aretina ave ianao mitaizanao fa ny tenin'Andriamanitra indray mandeha monja ny tenin Jesosy Kristy ny fiasan'ny fanamasina indray mandeha monja rehefa apetraka ao amin'ny toerana tokony misy azy izy dia afaka mampisatra ny fanentainana sy ny loharanona aretina rehetrarehetra lazao amin'ny tompo hoe tompo manome voninahitra anao aho satria fatako sara fa lehibe ny Andriamanitra ivavahako sy misy ny toa azy sy misy ny mahery noatra azy le Andriamanitra mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana avo amin'ny avo indrindra
raha afaka miteny ianao amin'ny tokantrano dia milaza ny tompo manao hoe eny na ny coronavirus azy na ny covid-19 azy dia mandohalika eo ambany ny fanatrianao, miondrika eo ambany ny fahalebiazanao, miondrika eo ambany ny herinao. Fa ianao ilay Jehovah Andriamanitra tompony teny farany, manome voninahitra ny anaranao zay. Lazao amin'i Jesosy hoe tompo, zany mahatonga anay miezaka mandrakariva mampiseho ny fitiavana ianao, satria tsy misy ty anay akoatranao, ary tsy misy tianay akoatranao, tsy misy mitsinjo ny fiainanay akoatranao. Tompo tianay ianao, manome voninahitra ny anaranao amin'ny fonay rehetrarehetra izay. Makasitraka anao zay Jesosy io. Opetraka isika eo amin'ny toerana tokony isy azy izy ary atao anatin'ny tiry ty dia laza mitombotsika hoe tompo, tiako ny hoe ho anilanao, misandrata amin'ny fiainako, misandrata amin'ny zavatra rehetrarehetra atao, fa tsy manana afa-tsy anao ianao no fiainako, lazao amin'ny fifaliany fo, asambarako, ianao no fiainako, ianao no fiainako, fifaliany fo, asambarako, mitsaoka anao aho, mitsaoka anao sy izay rehetrarehetra atao anatiko, sy izay rehetrarehetra somary mamonjika anao na dia miteny hoe mitsaoka anao aho, mitsaoka anao famaniko indrindrana rehetrarehetra atao anatiko, sy izay rehetrarehetra atao anatiko, isika rehetra ilaza hoe sandrato ny tananao havanana dia lazao amin'ny tompo tiako ianao, manao ilay tokantrano any lazao amin'ny fonao rehetrarehetra ihany hoe tiako ianao. Lazaitsika farany amin'ny fontsika rehetra, ozy izy Jesosy Kristy tompo indray mandeha, naizanaiza angonany rona telo amin'ny anarako dia eo ampovoany aho, ary naizanaiza olona manoka tena ka hitady an'Andriamanitra nafotrotra ny lohalony dia eny nivavaka izany olona izany Andriamanitra. Ny vavaka rehetrarehetra ataonao na nira fiderana ataonao na amin'ny alalan'ny fahita lavitra ary no fomba iaonantsika dia mangataka aminao hanao an'izany amin'ny fo, afaka apetraka ao amin'ny fonao ve ny tananao havanana. Mavelantsika andeha izany zava-maneno izany dia ho lazaintsika hoe mitsaoka anao famaniko indrindrana, lazao amin'ny maniry anao ny foko, mangetahetanao ny fanahiko, sy izay rehetrarehetra atao anatiko, ondrikitsika lohatsika dia hiteny any mitsaoka anao aho, mitsaoka anao
진짜나 Mandijanova Jasanifu Sizarecha Tikuyanao Ivavaky tsika ataotsika tolombavaka foana zay laza amin'ny tompo hoe tia anao a Jesosy. Fony mbola tsy ary dia efa naneho ny fitiavanao anao tamin'ny alalan'ny fanoloranao ny ainao teo Kalvari. Ary na dia nanana ny fahotako sy ny fahazaran-dratsiko aza miporofonao foana ny fitiavanao ato tamin'ny alalan'ny namonjenao ato. Mba tiako ianao hivavaka amin'ny fonao rehetrarehetra androano anao any tokantrano tsy angina fa hanomboka hivavaka tsika. Itsika atao anatin'ity fitoeran'ity hanomboka hivavaka tsika. Dia hiteny amin'ny tompo hoe lehibe loatra ny fitiavanao a Jesosy. Ary amboraka ihany koa ny fitiavako anao amin'ny alalan'ny voady androany. Hoe tianao a tompo, tsy saraka aminao a Jesosy, tsy ala aminao a tompo, tsy ezaka nisy hevitra mampisaraka amin'ny fifandraisako aminao a, fa ezaka nala zay zavatra tsy nivoleny tananao amin'ny fiainako. Eo am-pitsanganana eo anao any tokantrano any. Misy fotoantsika miezaka manapirofo ny fitiavanao an'Andriamanitra fa noho ilay fahalemena dia tafalatsaka ao anatin'ny fiamorana, tafalatsaka ao anatin'ny fangatsiatsiana. Dia misy fotoana ianao malahelo mitomany mitady anenina, fa androany aho ka ilaza amin'ny tompo hoe tompo tiako ianao Jesosy. Na dia manana ny fahalemeko aho, na dia manana tsy fataterahako aho, mangataka aminao a tompo. Foray androany, foray ny toe-poko, foray ny fomba fiteniko, foray ny fijeriny masoko, amboary ny fieritreretany saiko, mba hanana fitondratena mifanaraka amin'ny sitraponao. Mangataka amintsika rehetrarehetra asan-drato ny tananao havanana, dia mitenena amin'ny tompo hoe aoka ilay vomendriky ny fibebahana hita rehetra ato amiko, aoka ilay vomendriky ny fibebahana hita taratra ety amin'ny fiainako. Raha ny kristianina ankehitriny milaza fampivavaka fa tsy manana intsony izany vomendriky ny fibebahana, miatsara velatsy mpamitaka sy mpandainga, tompo tsy te hanana izany fitondrateny izany zay, tsy te hiaina ao anatin'izany fitondrateny izany zay. Ka ety amin'ny endrika ivelany hoe tianao fa aty anaty dia tahaka ny fariseo, fasana milalitra fotsy, taolam-baly fotsiny ao anatiny. Raha izany no hitany amin'olona maro tompo, tsy tianay tompo raha hijery ny fiainam-panahinay dia izany no hitanao ato anatinay. Lazao amin'i Jesosy hoe tompo tsy te hiaina ao anatin'ny fiatsaram-belatsia, tsy te hiaina ao anatin'ny fombafomba mpivavahana, tsy te hiaina fietsiketsehana ety ivelany aho, fa ianao anie mahita ny fosy mpandinika ny fo e. Amboary izahay Jesosy, amboary ny fiainanay rehetrarehetra, amboary ny tenanay rehetrarehetra. Ny kristianina sasany raha manomboka amin'ny miembotra, manomboka fietsiketsehana ivelany, tompo izay manam-pamasinana ihany no afaka hita ny tavanao. Hivavaka foantsika dia mitenena amin'ny Jesosy. Mba tiako ianao hivavaka amin'ny fonao rehetrarehetra ny tokantrano any, hiteny amin'ny tompo hoe amboary a Jesosy io, amboary a Jesosy io, amboary a Jesosy io. Avaosy ny atao anatiko ato Ray manontolo, tianao ane ahy, tsy te hamatika anao a, tsy te hanao zay zavatra mampalahelo anao a, tsy te ho mpitaribaty vilambava, tsy te ho tahaka ny fariseo a tompo, ka sady tsy manaraka anao no mibahana ny varavarana ho any aminao. Diovy amin'ny ranao masina izahay, sasao amin'ny ranao masina izahay. Mba tiako raha lasa ranabavy ny teninao izay miteny amin'ny tompo hoe tianao a Jesosy, dia miainga avy any anatin'ny fonao any, ka manaly izay karazana hevitra mampisaraka ny fifandraisanao amin'Andriamanitra. Lazao amin'ny tompo hoe Jesosy io, atolotro anao ny tenako rehetrarehetra, atolotro anao ny atao anatiko ato Ray manontolo, atolotro anao ny fiainako Ray manontolo, anao ny fiainako rehetrarehetra, anao ny tokantranoko, anao rehetra zanako rehetra. Raha mananjafy ianao lazao amin'ny tompo mitoetra ao tokantranao, anao ny zafiko, anao izay rehetrarehetra ananako ny mompamompa anay mianakavy. Atao anatin'ny tirity mba tiako anao hanandratra ny tananao foana ho fanoloran-tenantsika amin'Andriamanitra. Iraintsika hatrany voalohany hoe tia ny tenako, ny tenako atolotro manao manontolo. Ry
Jesosy mba ho velona. Tsy maninona ho averytsika hatrany voalohany any. Ny tenako atoloso manao manontolo ny Jesosy tenako lazao aminy hoanao manontolo Jesosy. Afaka mba mitehaka mafy an Jesosy ve ianao dia lazao amin'ny tompo ihany hoe tompo tianao amin'ny foko rehetrarehetra. Avereny ihany manao ny tokantrano any tianao amin'ny foko rehetrarehetra dia somary manao aleluia mafy ho an Jesosy. Ny zavatra mahafinaritra ozy izy ny tenin'Andriamanitra manao hoe tiako izay tia ary izay fatra-pitady ahy dia ahita. Ny fomba ahafahanao manakaiky an'Andriamanitra voalohany indrindra dia tsy inona fa amin'ny alalan'ny fitiavana azy. Anao hira fiderana anankiray tsika ary aorianan'izay dia eo ampandrosoantsika ny mpanompon'Andriamanitra hitondrantsika ao anatin'ny hafatra. Atao anatin'ny tiry ity dia ho lazaintsika hoe tiako ny mideranao, tiako ny mivavaka manome voninahitra, tiako ny manandratra ny fahatsaranao, tiako ny mandeha amin'ny lalana mifanaraka amin'ny sitraponao ka na dia enjehan'olona zany noho ny amin'izany fanarahako marina zany dia tiako ny manaradianao Jesosy. Ataontsika izay hira izay. Somary arahantsika tehaka. Ewa, tiako mideranao, tiako mideranao, mankalaza miararanao, miara-manandrapeo, miara-mihira miatsaranao. tiako mideranao, tiako mideranao, mankalaza miararanao, miara-manandrapeo, miara-mihira lazao hoe feno faliana ny foko, feno faliana ny foko, fa te hideranao, numena hira vaovao, tiako ny mideranao, mankalaza miararanao, miara-manandrapeo, miara-mihira zava-maneno are. Feno afaliana ny fona te hideranao, feno afaliana ny foko, fa te hideranao, numena hira vaovao, tiako ny mideranao, mankalaza miararanao,
teo miaramila natsarana tikony miteranao mankalaza nanaranao miaramanatra teo miaramila natsarana asitiaka mafonja Jesosy anao le tokantrano any a afaka mandosy pasteur. Halleluja. Manonona ny vedanan'i Jesosy Kristy tompotray ho amintsika isa tokantrano any amin'izao fotoana izao. Azadino fa eo anilanao ny tompo satria izy rehefa miteny izy dia toaviny izany. Alohany andrenesantsika ny afatra avy amin'ny tompondray amin'ity androany ity dia tsara raha mivavaka aloha tsika mba hanomana antsika amin'ny fomavana antsika andraisana an'izany afatra zany dia amoazany be da be eo amin'ny fiainantsika. Akifiny masinao dia hivavaka atsika. Ry Jehovandriamanitra raina tsara indrindra izay ny an-danitra, raina amin'ilay lalan'i Jesosy Kristy tompo ianao. Tonga eto indray izahay ary misaotra anao satria amin'ny finoana lehibe nao anaparahanay fa manatrika eto anao. Na olona anankiray ny amin'ny tokantrano any, na olona firy satria no efa niteny fa naizangona norona telo amin'ny anarako dia ampovoany aho. Ary na ray ihany koa ary izy amin'ny tokantrano no efa niteny fa ianao kosa raha mivavaka ianao dia mitiry amin'ny efitranonao. Ary efa voarinonao ny tranonao dia mivavaka amin'ny rainao izay ny an-danitra fa ny ray izay ny an-danitra dia maliny vavaka mangina izay ataonao. Koa amin'ity androany ity tompo mangataka aminao zahay anokatra ny fonay sy ny masom-pananay indray andraisana ny teny sy ny afatra avy aminao tompo ka tsy hiala maina reto olona izay mandray an'izany afatra izany ary ny teny sy ny afatra mbara eto dia afatry ny lanitra avy aminao. Mety any fitaovanao tompo mangataka aminao Jesosy omba nyty vavako ty anao ary anendry ny molotra hitondra an'izany afatra zany mbo fieno ositra ho any amin'ny tsirary avy izay mandre amin'izao. Ary aminao kosa ry Satanana amin'ny fomba inona ny fiasanao eto na amin'ny endrika inona ny fiasanao dia tsisy anjaranao eto fa raha rany zanak'Andriamanitra neto rakofana ny amin'ny rano Jesosy izany vavaka izany. Misaotra anao Tompo fa mandre anay tokoa ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mazao torana amin'ny anaran'i Jesosy. Eny tompoko. Mihaonao eto indray zany tsika amin'ity androany ity amin'ny alalan'ny hainao manjery. Efa resantsika eto foana ary miverimberina matetika eto zany fa ny tanjon'Andriamanitra ny entsoina anao voalohany indrindra dia no ampidirana anao any amin'ny fiainana mandrakizay any amin'ilay tanàna vaovao Jerusalema vaovao no anarany tena tanàna volamena io. Zay ny tanjona voalohany, zay ny entsoina anao. Ary ny faharoa dia nitahinanao ambonin'ny dia tany ity. Lavitra ny lalana makany amin'ny Jerusalema vaovao ary maro ny favalo manafika eny an-dalana. Ka raha tsy voatay ianao, raha tsy tahin'Andriamanitra ianao amin'ireo karazana ady lalovana eny an-dalana. Inona moa ireo karazana ady lalovana? Eo ny ara-pahasalamana, eo ny ara-kasa, eo ny ara-bola, eo ny ara-pitiavana sy ny sisa. Raha tsy voata amin'izany dia mety reraka ihany ianao ka tsy tonga any amin'ny Jerusalema vaovao. Fa ny vaovao mafaly anefa dia zao, efa nampanantena Jesosy no zany rehetrarehetra zany lazako aminareo izy mba ho aminareo ny fiadanako. Ary aty amin'ity zao tontolo zao ity ny hitanareo fahoriana izy nefa matiky fa za efa naresy. Zany hoe efa vitan'i Jesosy ny fandresena na inona karazana ady etretsika na inona karazana olana eo anoloanao dia efa nampanantenantsika ny tompo fa efa naresy izy. Ny dikan'izany raha vo mifamatitra amin'le mpandresy, le mpiady mahery ny fiainam-pananao dia manoatra noho ny mpandresy ianao satria misy mpiantoka ny adinao. Rehefa mifamatitra amin'i Jesosy ny fiainam-pananao dia misintona izay zavatra ilaina eo amin'ny fiainana zany na ny ara-pahasalamana, na ny ara-kasa, na ny ara-bola sy sisa rehetrarehetra satria Jesosy ny miditra antsetrany amin'izany.
ary Andriamanitra ny tian'Andriamanitra apetraka tsara ao anatintsika araka nefa ny fidianany atsika dia ambarany tsara izany. Voalohany indrindra dia zao azadino fa olona ny fidian'Andriamanitra zasy ianao, ary raha ny fidian'Andriamanitra ny zavatra lalana tongavana amin'izany tanjona napetrak'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika zany, voalohany indrindra ny takiny aminao sy amiko dia zao mila manana finoana ianao. Resana eto foana io sanandro finoana, mila manana an'izany ianao. Ary ny faharoa ny atongavana an'izany any koa dia zao fankatoavana, ary ny fahatelo dia ny vavaka. Mila manana fiainam-bavaka ianao atateraka amin'izany. Raha milaza anao fa manana finoana nefa tsy manana fiainam-bavaka dia zao kipantsina manenso varana amin'ny karantsana fotsiny zany Andriamanitra. Raha milaza ianao fa mankatoa nefa tsy manana fiainam-bavaka dia zao reraka fotsiny eo anao. Fa ny takian'Andriamanitra amintsika dia ny hoe fiainam-bavaka ity vavaka, ary zany ny tompo amintsika amin'ity androany ity dia ny hoe tokony anana fiainam-bavaka matotra sy matanjaka ny kristianina amin'izao vanim-potoana faran'izao. Tokony anana fiainam-bavaka matotra sy matanjaka ny kristianina dia zasy ianao zany amin'izao vanim-potoana faran'izao. Jerentsika ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Luka 20. Rentsika matetika eto ty Luka 20 andiny voalohany ka hatramin'ny fahavalo ty, satria inona ny antony? Be da be ny lesona azo tonina aminazy io. Luka 20 andiny, Luka 20 andiny voalohany azafady, aminaran'i Jesosy manomboka amin'ny andiny voalohany. Ary Jesosy nilaza fanoharana taminy fa tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva izy ka tsy reraka. Averiko. Ary Jesosy nilaza fanoharana taminy fa tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva izy ka tsy reraka. Dia nanao hoe nisy mpitsara tao an-tanàna anankiray izay tsy natahotra n'Andriamanitra na mena maso olona. Ary nisy mpitondra tena tao amin'izany tanàna izany izay nakao amin'ny matetika ka nanao hoe omerariny aho amin'ilay manana ady amiko. Ary tsy nanaiky izy aloha, fa rehefa afaka izany dia nanao anakapoe izy, na dia tsy matahotra n'Andriamanitra aza aho sady tsy mena maso olona mba homeko rariny ihany io mpitondra tena io, fa manahirana ahy izy fandrao ho avy mandrakariva izy ka ampahasosotra ahy. Ary hoy ny tompo, henoy izay lazainy ilay mpitsara tsy marina, fa Andriamanitra tsy hanome rariny ny olom-boafidiny va izay mitaraina amin'ny andro amanalina, ary moa hitaretrehitra va izy. Averiko. Andiny fa ino. Ary hoy ny tompo, henoy izay lazainy ny ilay mpitsara tsy marina, fa Andriamanitra tsy hanome rariny ny olom-boafidiny va izay mitaraina amin'ny andro amanalina, ary moa hitaretrehitra va izy. Lazaiko aminareo fa omeny rariny faingana izy, kanefa raha avy ny zanak'olona moa hita finoana ity ambonin'ny tany va izy. Indray zany ry havana ny tenin'Andriamanitra tondrany tompo amintsika amin'ity androany ty. Jesosy rehefa mampianatra izy matetika dia zao manao fanoharana izy, ary misy fijoroana vavolombelona koa ataony. Fa teto dia nanao fanoharana izy ny hoe misy ozy mpitondra tena anankiray izay nanantona ny tia mpitsara ity, araka nambaran'ny Baiboly te dia ny hoe tsy mena maso olona na matahotra an'Andriamanitra. Fa rehefa nibozizika ity mpitondra tena ity
dia nandinika izy ny hoe anahirana anao izy ny tongavan'iny andro maraina atoandro ariva eto ka asositra anah zany anafotona anah zany ka eo anatrenin'izany dia zao alay omeko rariny izy amin'izay tsy miverimberina ty amiko tsony dia hoy Jesosy eno zay lazay ny mpitsara tsy marina Andriamanitra va tsy amin'ny rariny amin'olom-bofidiny Andriamanitra va tsy amin'ny rariny amin'olom-bofidiny zay mitaraina aminazy andro amanalina moa hitarehetrehitra amin'izany va Jesosy omeny rariny Jesosy ary tena ambarany moa amin'ny farany eny hoe kanefa raha avy ny zanak'olona ozy dia zao moa hita finoana ety ambonin'ny tany jere tsara fa mifangaro zavatra io ao voalohany indrindra dia zao ny tahinan'olona ety ambonin'ny tany dia amin'ny alalan'ny fitarainana araky nambarante Andriamanitra amin'ny rariny amin'olom-bofidiny amin'ny alalan'ny fitarainana amin'ny vavaka olom-bofidin'Andriamanitra zasy anao mila mitaraina amin'ny andro amanalina mila mivavaka andro amanalina zany hoe amin'ny fihitahinanao ambony tany ity zany dia mila mahery ny mivavaka ianao andro amanalina mila mahery ny mivavaka ianao andro amanalina hitahinanao ambony tany ity dia napetrany tamin'ny faharoany hoe nefa raha avy ny zanak'olona moa hita finoana ety ambonin'ny tany va izy jere tsara fa hitahinanao ambony tany ity ary ho avy Jesosy hitondranao amin'ny fiainana mandrakizay mbola manam-pinoana velona tsara ve ny finoana ao anatinao amin'izany efa nampianarina teto zay tompoko fa ny amin'ity androany ity dia resaka manokana antsika ny amin'ny vavaka ambaran'i Jesosy fa na inona zany karazana ady atreanao ambony tany ity na inona olana mandra-pahatonga anao any amin'ny Jerosalema vaovao dia zao vonina foana ny tompony amin'ny rariny anao vonina foana ny tompony amin'ny rariny anao valim-bavaka tsy araky ny eritreretan'ny olona zay ny ambarana eto ary zay indrindra ny ambara eto hoe inona moa zany ty resaka hoe vavaka ity satria vavaka ny resana eto nambarantsika teo fa nitakian'Andriamanitra amintsika amin'ny fanompona anazy mila manana finoana ianao ary mila mankatoy ianao ary ny vavaka ny setran'izany maniketrika n'izany zavatra hita zany atonga anazy ho zava-panahy ary amin'ny alalan'ny vavaka ihany koa iny mampirehitra ny altara eo amin'ny fiainanao ny any amin'ny tokantranonao ny eo amin'ny tenanao ao mila mirehitra amin'ny fitiavana an'Andriamanitra zasy anao tiako hoe fantatrao mba anaitra sy amelona tsara ny ao anatinao ao satria fantatry fifamanana an'izany ihany ianao hoe inona moa ny atao hoe vavaka ny resana eto hoe mivavaka ny atao hoe vavaka dia zao fifampiresana amin'Andriamanitra fifampiresana amin'Andriamanitra na hoana moa ny atao hoe mifampiresaka misy fotoana ao anatin'ny vavaka ataonao iny raindray misy fotoanany dia zao maheno ny feon'ny tomponao manoro ny tokony ataonao manoro hevitranao tadidiko tsara rehefa ny tolona mambavaka ny fianakaviana any ambany votra aho tamin'ny fotoanandro satria efa nijoroako vavolombelona teto fa tao anatin'ny fanompotsamy tao anatin'ny aizina daholo reo dia tao anatin'izay mivavaka nataoko dia ny hoe manendre olona Jesosy manendre mpitory filazantsara mba mangy amin'ny tanànanay io zay nataka nataoko fa rehefa mibizizika nangataka tamin'io tao anatin'ny fivadin-kanina dia zao na eny bitsika ao anatin'ny fivavana zay ataoko ao misy feo to mibitsika moramorany hoe ianao ny laiko mandeha makany fa nendrena olona nangataka tamin'ny tompo andeha ho any hitory ny filazantsara nefa tao anatin'izay dia zao ny resaka ny teny tamiko ny tompo hoe ianao ny mila mandeha makany ka tao anatin'izay moa rehefa nandeha dia nahita fahombiazana niseo ny voninahitra an'Andriamanitra ary eto zay no mahatonga ana amin'ny tena hoe ny atao hoe vavaka eto dia zao fifampiresana misy fotoana ianao miteny miresaka amin'ny tompo iny dia misy pitsiky ny fanan'Andriamanitra omeny ianao ao dia mila mahay miheno sy manavaka an'izany tsara koa ianao sao dia bitika ny fanahy hafa no meny ianao ao satria anatin'ny vavaka tanao aza adino fa zao modiodeny koa ny fanahy ratsy fa mila mahay manavaka tsara ianao
ny zavatra tsara fantatra dia ny hoe tokony hoe anana fiainam-bavaka matanjaka tsara zasy ianao, tokony mametaka fotoana tsara mihitsy ianao ionana iresana amin'Andriamanitra. Fotoana tiako apetraka eto tsy dia zao raha ny amin'ity vatantenantsika ity zao, satria ny amin'ny vatantenan'olombelona io dia misy zavatra roa ao, i tena amin'ny maha-olombelonanao dia ny fanako ao anatiny ao. I vatantenanao voky ny zavatry ny tany io, fa le maizy ianao anatinao ao tsy voky ny zavatry ny tany io. Fa ny sakafon'io dia vavaka tenin'Andriamanitra sy ny sisa zava-panahy. Ka raha ty tenantsika ty zao ny taky ny tenantsika isan'andro dia mila sakafo ny 3 isan'andro io. Fa raha avy tsy misakafo ny anankiray am'ireo banga ny sakafo tsy haiko noho ny olana maro samihafa sy ny sisa dia zao hitanao fa reradreraka ny vatan'le olona. Fa raha noka teny fadiana indray moa no hafa zay. Ka nitaky ty tenantsika ty ny sakafo zany dia zao ny 3 isan'andro, maraina, atoandro, harivo. Dia takan'izany koa ny amin'ny fiainam-panahintsika io, mila manana fotoana ianao zany raikitra mihitsy matotra amin'Andriamanitra ifampiresanao aminy, fa zany ny sakafo ilain'ny fanahy. Dia amin'ny alalan'ny vavaka io zany, anisan'izany ny famakianao ny tenin'Andriamanitra fandraisana eto moa dia ny vavaka. Ka nitakian'Andriamanitra amintsika zany dia ny hoe mipiry ny vavaka, mipiry ny menao sakafo fotoana raikitra amin'Andriamanitra io fanahinao io anatin'ny ray andro. Jerentsika ny tenin'Andriamanitra. Ny vatantenantsika dia omentsika sakafo ny 3 isan'andro, maraina, atoandro, harivo. Ary mba manahoana kosa ny fanahinao, satria mila sakafo. Salamo 5:50, andininy fa 7:70. I Davida ny resana eto, mpanjaka Davida, eno tsara aminara Jesosy. Andiny fa 7:70, Salamo 5:50. Hariva sy maraina ary mitatao vonana ny tarainako sia hitolokoko aminao, dia iaino ny feko izy. Zany hoe hariva maraina mitatao vonana ny tolokoko iresako ankalazako ny aran'i Jehovah, dia iaino ny feko izy. Zany mahatonga ny ry Davida reny lehilahy maherin'Andriamanitra, satria hitan'Andriamanitra ny ao anatin'ny fony ao, fa tia hamelona ny fifandraisany foana amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka. Dia takan'izany koa zasy ianao. Kristianina tsy ampy vavaka zany mampatahotra zany, mampatahotra zany. Misy ny sasany kopantsopantsona amin'ny tenin'Andriamanitra, ainy daholo ny etsy, ainy daholo ny ary, fa tsy ampy fiainam-bavaka zany hoe tsy ampy ny sakafo ny fanany, tsy mirehitra tsara ny jiro anatiny ao. Jere koa Daniel ao bokyny Daniel. Daniel toko fa 9. Daniel toko fa 9, andininy fa 2:10. Aminaran'i Jesosy. Daniel toko fa 9, andininy fa 2:10. Noho ny fantatry Daniel fa efa voaisy soniny didy, dia nakao an-trano izy, ary ny varavarankeliny tranony ambony manandrify any Jerusalema dia mivoa, koa in-3 isan'andro no nandoalifany, ka nivavaka sy nisaotra teo anatrehan'Andriamanitra izy, satria ahoana izy? Satria fanaony hatramin'ny taloha izany, tao anatin'ny ady vitany sinia, satria ny lalàna navoaka teto tamin'ny Daniel anenjena anazy, dia ny hoe ao anatin'ny 2 volana 30 andro dia tsy mahazo mekokana mivavaka amin'izaniza afa-tsy amin'ny mpanjaka ihany, fa zay tratra mbola mivavaka amin'ny Andriamanikafa dia tsipy any anatin'ny lavaka liona. Daniel aneny tena kendrena amin'io hoe za ty hiteny aminao ho anao kristianina io, aza avelanao hoe iodinana mihitsy na emorana ny tragnan-javatra misy eo amin'ny fiainanao, fa mila miroso hatrany ianao
mifiainam-bavaka eo amin'ny fiainanao. Dia nambara tsara amin'ny Daniela zany satria tiany zareo zany Daniela tsy hivavaka tsony fa dia hivavaka aria amin'ny Andriamanitra izy ery. Fa rehefa vita ny sonie, vita ny fanambarana ny amin'izany fa zay tratra manao an'izany dia alefa ao anatin'ny lavaky ny liona. Ary io dia tsy liona mitovy ny liona rehetrarehetra io fa liona spesiala mihitsy io, tena liona refina masika io. Fa tao anatin'izay raha fahitany Daniela fa vita sonia ny lalàna ny didina petraka ary fantany tsara mihitsy ampahafantariny fanana azy fa izy ny kendrena amin'io, dia lasa izy niakatra ambony any amin'ny rena ambony dia nisokatra ny varavarakely ny amin'ny mijery Jerosalema izy, dia mety hoalika ny vavaka satria efa fanaony zany ny 3 isan'andro izy mivavaka. Efa fanaony Daniela zany, tsy hoe nanana olana be na hoe nanana ady goavana izay vo nampitombo ny fiainany bavaky ny Daniela, tsia fa ny fiainany bavaky ny Daniela mihitsy dia zao ny 3 isan'andro mivavaka. Ary tao anatin'izany dia hitantsika tsara ny efa rany tantara fa zao nikatina ny vavan'ny liona. Za tena ambara aminao fa tamin'ny fotoana io ane dia nisy nanara-maso mihitsy Daniela hoe jereo fa sao dia mbola mety hoalika amin'le Andriamanitra ivavany, amin'le Jehovah Andriamanitra jereo, misy mpanara-maso. Baiboly tsy milaza ny Tsipriny. Dia le mpanara-maso ao mbola mety malika ao ihany ny anareo fa tsy mbola mety mivavaka amin'le mpanjaka, mety hoalika mpanjaka fa mbola mety hoalika ao ihany. Dia navoaka moa ny lalàna dia nisamborina Daniela, fa tsy niorooro tamin'izany Daniela satria velona ny fifandraisany amin'Andriamanitra. Za teteny aminao na inona karazana olana na atetrenao hoe mahirezanao mivavaka, mahireza mivavaka amin'ny fiainam-bavaka Daniela dia ny 3 isan'andro. Ary tao anatin'izany rehefa niseny ny ady nalefa tao anatin'ny lavaky liona izy dia zao tsy nampiovana azy zany fa ny zavatra natahorany indrindra dia ny fifandraisany tamin'Andriamanitra tsy ampy. Fa ny mahafinaritra nefa dia zao velona tsara ny fifandraisany Daniela tamin'Andriamanitra. Riavanao, za teteny aminao, vavaka mila mitombo ny fiainam-bavaka ao, mila mahery mivavaka tsara ianao amin'izao vaninandro faran'izao mba hatonga ny fiainam-panany kristianina tanjaka, mba hatonga antsika mirorosaina io ane, ohatrany tao matoky tsy matoky, ohatrany tao mianahana, ohatrany tao kivokivo eraka, tsy ampy ny fifandraisanao amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka. Fa raha mahery mivavaka tsara ianao dia hitanao fa velona ny fifandraisanao amin'Andriamanitra. Ary zany nambaran'i Jesosy teo, ian'olona zay ny tsara tsy marina mozy, Andriamanitra va tsy amin'ny rariny amin'olom-boa fidiny izay mitaraina aminazy andro aman'alina. Riavanao, olom-boa fidin'Andriamanitra zasy ianao, mitaraina aminazy andro aman'alina, maraina atoandro hariva. Ary ao anatin'izany dia zao nalefa Daniela tao anatin'ny lavaky liona fa zao nikombona, Andriamanitra ny nanakombona anazy. Na inona karazana ady lalovanao io rehefa mahery ny fifandraisanao amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka, aza adino fa Andriamanitra mihitsy manao intervention spirituelle ao, fa mila velona tsara ny fiainam-pananao amin'ny vavaka. Nambara teto raha tao amin'ny Davida zany dia ny 3 Davida mivavaka isan'andro, hariva, maraina, tatao vonana, nitolokiko aminao izy. Ny Daniela koa dia zao ny 3. Fa za ty tena aminao mitandro antiny hoe itsy hoe manao 3 amin'izay tianao atao amin'izay naovana anazy, fa Andriamanitra dia matotra, Andriamanitra dia endry, Andriamanitra dia masina. Fa eo amin'ny fanatanterana an'izany dia tokony anana fotoana matotra amin'Andriamanitra tsika amin'ny mivavaka io, maraina atoandro hariva. Raisina ohatra fotsiny zao ohatra hoe mifoanao amin'ny 3 maraina dia tao matotra tsara amin'Andriamanitra miteny isaky ny amin'ny 3 maraina Jesosy dia zao afoazo iresaka aminao ohatra zany, dia tonga indray ny amin'ny 12 atoandro miresaka amin'ny tompo, vavaka matotra tsara, tsy movaova ny ora. Tonga indray ny hariva amin'ny 7 sasany ohatra na amin'ny 8 dia matotra tsara, dia isaky ny fotoana fafanakenao nataonao tamin'ny tompo dia zao miforotra anao mivavaka, mitady an'Andriamanitra, miresaka an'Andriamanitra, mamelona amin'ny fifandraisanao amin'Andriamanitra, amelomana ny fananao.
zay zany mikasika ny resaka vavaka izay. Ny zavatra tiako ampahafantarina anao koa dia zao, aza tino fa tsy faly ny devoly amin'ny anao mazoto mivavaka io, fa manao ny fomba rehetrarehetra izy anakatsakana anareo. Ka ny teboka voalohany jerefantsika anakana ny devoly anao amin'izany dia ny hoe ny fahakamona mivavaka. Ny fahakamona dia zao ery avy amin'ny devoly zay manosika ny olona angatakandro lava, zay ny atao hoe akamona eto, fahakamona. Ery avy amin'ny devoly zay manosika na manery ny olona angatakandro lava, tandrembo. Matetika tsika dia fahafoazan'ny tompo ampandrena eny isaky ny amin'izao dia mivavaka, fahafoazan'ny tompo dia mivadibadika foany ampandrena mangatakandro lava, farany dia zao rava ary namanoara avy eo dia zao lasa vavaka grossiste. Tsy izy zay. Ny faharetany vavaka napetraky ny tompo amintsika io hoy izy Jesosy any amin'ny Matthieu 5:20 any, andiny fevitra. Ainareo tsy mavita miara mivavaka amiko na dia ora iray aza izy. Miareta tory mba tsy mareta torinareo ka mivavao mba tsy hidirinareo amin'ny fakapanahy. Riavana, ny faharetan'ny fotoana ivavahanao manokana resana amin'Andriamanitra dia zao mieza mihitsy ianao mianatra mba tsy latsaky ny adiny ray, satria fotoana manokana iresanao aminy io. Fa nelanelan'izay afaka mivavaka foana ianao salan'ny vatana io mila kasikroty io, mila gote. Ary takan'izay koa na nielanely afaka mivavaka, fa le fotoana maty ny fanekenao amin'ny tompo dia zao mieza mianara tsy manao lalàna fa mba mianatra tsy mavita miara-mivavaka amiko nareo izy Jesosy na dia ora iray. Mba miezaka zany tsika mianatra ny faharetany vavaka ataonao fiona manokana amin'ny tompo io adiny ray zany, mba mianara an'izay. Zay zany ny teboka voalohany apetraka Andriamanitra mba hirovana anao tsy ampidiriny devoly ao amin'ny akamona. Teboka faharoa dia ny tsy fifantona. Ndraindray ny olona eo mivavaka ataonao manao izy ka manao fa tsy mifantoka, fa lasa mandeha any ivelany entiny tariny devoly amin'ny zavatra rehetra any ivelany any ny eritreriny sy ny sainy, fa mila mifantoka tsara ianao dia hitanao ny voninahitra an'Andriamanitra. Nambara teto zany tamin'ity androany ity ny lohahevitra zay nitondrany tompo antsika dia ny hoe tokony anana fiainam-bavaka matotra tsara ny kristianina amin'izao andro farany izao. Tokony anana fiainam-bavaka matotra tsara ny kristianina amin'izao andro farany izao. Valim-bavaka raha miatrikady anao dia miatrikady fa manoatra noho ny mpandresy ny torana metrany tompo anao, ary nefa raha ny dinao dia fiainana mandrakizay. Ka eo anatrehan'ireo karazana ady ireo navela ho isy mihitsy io, satria tian'Andriamanitra volavolaina ianao anana fiainam-bavaka, ary amin'ny alalan'io ady atrehanao io, olana atrehanao io ny tanan-janatrotra anakarana anao any amin'ny avoavo kokoa. Dia ho hitanao tsara dia marina ny tenin'Andriamanitra aminao fa ny lalan'ny marina dia tahaka fiposaky ny andro voamaraina miamazava hatrany amin'ny tataovonana, ary nefa raha ny dinao dia fiainana mandrakizay. Zay ny tenin'Andriamanitra tamintsika tamin'ity androany tika dia voninahitra ny ao an'Andriamanitra irery any. Andao tsika hitsangana ho any amin'ny tokantrano any hivavaka tsika amin'izao fotoana zao. Mbola faly midery sy mankalaza anao misaotra an'Andriamanitra noho ny amin'izany afatra zany tena mitenena mihitsy amin'izao fotoana zao. Makasitaka anao Tompo satria lehibe ny fitiavana sy ny famindraponao. Resy lahatra tokoa Tompo, fa avy aminao zany ary na tena mitondra afatra dia misy afatra manokana ho ampitondrainao ato anaty. Jere manokana reto vahoakanao reto any amin'ny tokantrano an Jesosy. Amin'izao vanin'andro farany zao mba hanana fiainam-bavaka matanjaka tsara reo, ary taka ny fieritreretany mihitsy mbola ambonin'izany ary ny hoe amin'ity nofo ity tsy amena sakafo dia tokony mihoatra lavitra noho izany ny zavatra ataony amin'ny fiainam-bavaka ataony hoe ohatra ny hoe tsy mety, tsy resy latra, tsy mahazo aina raha tsy manana fifandraisana aminao amin'ny fotoana maty araky ny zay fanakena atao eo. Koa misy matoky Tompo, fa hiasa amin'ny tsiraray aby ianao andray fanapahan-kevitra editra reo vahoakanao reo manomboka amin'izao ho an'ny efa manao dia hitoy zany, hitombo hatrany, any ho an'ny mbola tsy manana dia zao
ianao mihitsy ny atonga anazy andray fanapahakevitra entitra sy mahery vaiky voninahitra ianaranao. Tompo malala koa eto anatin'izany Jesosy dia mifona ihany koa ho amin'ny tsiraray aby ho any amin'ny tokantrano any amin'izao fotoana izao dia mifona eo anatin'ny tompo anao. Ninona zavatra tontona tsy rambona izay nataonao tao misaitra amin'ny fanompoana an'Andriamanitra, na ny amin'ny fiainam-bavaka ao, na ny zavatra rehetrarehetra ataonao manao routine fotsiny anao mandefa hoany fa hoany, ifony eo anatin'Andriamanitra zany. Misotranao a Jesosy ny amin'ny reto vahoakanao reto izay manaraka an'izao fandarana izao, mamindrafo amin'ny Jesosy indraindray anety izao efa tsy ao amin'le setra na amin'ny refiny tokony izy tony ny fiainam-bavaka tao fa mandefa hoany fotsiny. Tompo mifona aminao Jesosy eo, mifona aminao mba tena hanana fahaterena tanteraka reo amin'izao vaninandro farana zao ifandray aminao, satria amin'ny alalan'ny vavaka ny fandraisana aminao araky ny ambaranao tsy mety raha tsy ny vavaka mandrakarivo izy ka tsy reraka. Jesosy ianao ny tao anatin'ny ady natrenao mivaivay dia zao nambara amin'ny baiboly ary marina zany fa ny tolona mibavaka anao mandra-pilatsaky ny dinitra anao tahaka ny ra eny amin'ny tany, mipatrapatraka tahaka ny ra ny dinitra anao Jesosy. Inona ny antony? Mafy ny ady natrehanao, ary tamin'ny alalan'izany ady mafy zany dia zao vavaka ny vahaolana natoronao amin'ny mahandriamanitra, satria mifangaro aminao Jesosy maha-olombelona ny olombelona sy ny mahandriamanitra ny Andriamanitra tao aminao mifangaroana izany. Amin'ny maha-olombelona dia zao marary ny mieritreritra an'izany, ho samborona, ho alambaraka, ho tsaraina, ho potena, tena ho vonoina, mafy zany Jesosy. Marary nofo mieritreritra amin'izany, fa ny fanahy mahandriamanitra anao kosa dia mazaka an'izany satria fitiavana ny ao anatinao amin'jenany maro. Ka ampianaro anay Jesosy mba ndraisana fanapaha-kevitra mba tena tao anatin'izany vavaka izany dia atsapa ny voninahitra anao atsapa ny firaisanao aminao ny tsiraray aby ka dia zao velona ny fanantenana hitombo ny finoanao anaty ao. Amin'izao fotoana izao dia angataondrano Jesosy anadioanao mihitsy hatrany amin'ny atin'ny sainanao an'izay pentimpentim-paratsiana rehetrarehetra, na ny amin'ny vavanao na ny amin'ny fonao ninninona toatra raha tsy mbola mamatipatitra anao io dia zao angatao amin'ny tompo mihitsy zany mba hitombo ny fahasoavan'Andriamanitra ao aminao. Angataondrano Jesosy anadiovana anao. Lazao amin'ny tompo hoe mila ny ranao masina izay Jesosy, mila ny ranao ikoriana ato anatiko. Ny rako dia efa tratra ny fanandevozan'ny Satana amin'ny alalan'ny fakamoana, ny fangatahana andro, ny tsy fifantohana. Jesosy diovy amin'ny ranao masina izay, sasao amin'ny ranao masina izay, mba hiala zay zavatra tsy namboleny tananao, mba hiotra zay zavatra tsy naoro ny tananao. Misy fotoana tsika tena matsapa mihitsy any anatin'ny tokantrano hoe miady amin'ny fakamoana, miady amin'ny fahalainana, miady amin'ilay fahazarana amin'ny fivavahana, tsy te hiaina ao anatin'izany. Mangataka aminao angatao ny rano Jesosy, angatao ny rano Jesosy. Mila ny ranao masina izay Tompo, mila ny ranao masina izay Jesosy, ikoriana atao anatinay tsirairay avy, anenika ny fiainanay tsirairay avy. Aoka ny ranao ameno anay, aoka ny ranao ameno anay, aoka ny ranao hidina atao anatinay, aoka ny ranao andova anay olom-baovao. Angatao ny rano Jesosy ikoriana ao anatin'ny fotsika ao, angatao ny rano Jesosy iaina ao anatin'ny fonao ao. Voambaran'ny tenin'Andriamanitra avy ao miainga avy ao anatin'ny fony voan'ny ratsy rehetrarehetra, fa androany miainga avy ao anatin'ny fony fahasotom-bavaka, miainga avy ao anatin'ny fony tsy fahalainana, miainga avy ao anatin'ny fony fifantohana. Noho ny amin'ny rano Jesosy izay angatanao ikoriana ao anatinao ao. Aoka ny ranao ameno anay tsirairay avy Tompo, aoka ny ranao ameno anay tsirairay avy Jesosy. Angatao ny fanahy ny fahomeny anao, angatao ny fanahy ny fahomeny anao. Mbola ito hivavaka ihany tsika, satria efa voambaran'ny tenin'Andriamanitra hoe tsy misy fetra ny fanomezan'Andriamanitra ny fanahiny. Irentsika izay iry zay hoe angatao ny fanahy, angatao
sandratra voninangataka iny tonga dia angatao avetrany ny herin'ny fanamasina. Feno ianao ahafana masina hoe raha tsy miery ara-panavy any aminao tsy atohatra ny fahakamona ranofo atao anatiko ato. Tsy vita ny herin'ny tenanao ny mifoa amin'ny mamatonalina, ny mifoa amin'ny maraina, ny manaja ny fotoana efa mifanomezanao amin'Andriamanitra. Fa mangatany herin'ny fanamasina ampio fanamasina, tsy te angatsitsika, tsy te alemlemya, tsy te hovarimbarina. Fanamasina fenolo anao, midina atao anaty ao atokantranonao anao, nifantoka anatin'ny efitranonao anao amin'izao fotoana ivavahana izao dia somary mandehandeha kely dia mivavaha. Feno ianao afanamasina, feno ianao afanamasina, feno ianao afanamasina. Tsy andro ny fahalainana tsony izao, tsy andro ny fahakamona rabavaka tsony izao, tsy andro ny fiasana saina amin'ny zavatra ranofo tsony izao, fa ilay hery avy any aminao ka hitoetra atao anaty. Zany natonga ny Daniela tsy niotsina rehefa nahiano izy hoe voaisiny ny dity. Zany natonga ny Sadraka sy Mesaka ary Abednego tsy niotsina rehefa fantany fa izay tsy miakohaka amin'ny Andriamanitra namboary Nebokadnezara dia ho alefany amin'ny lafaoro mirehatra afo. Angatao ny herin'Andriamanitra, angatao ny herin'ny fanamasina. Mila mitombo hetsika amin'izao vaninandro farany izao. Sarovy fa ny devoly dia mampiakatra ny hery ara-panahiny foanafoana mba ahafany miady ho an'ny zanak'Andriamanitra ety ambony tany ka tonga antsika alemindeny. Fa androany mila akarina ny fiainam-bavaka ao, akarina i Jesosy fanamasina aka ho pilie anay ianao androany, aka ho pilie anay ianao androany, aka ho pilie anay ianao androany fanamasina, aka ho vatifantsika piorina anay ao anatin'ny fiainam-bavaka. Misy fotoana malemilemy ny aranofo, misy fotoana mangatsitsika ny aranofo, misy fotoana malaindaina ny aranofo, fa foazo izay fanamasina, foazo izay fanamasina, foazo izay fanamasina, foazo ny ara-pananay, foazo ny atao anatinay rehetrarehetra, foazo ny tenanay rehetrarehetra, foazo ny mombamombanay ray manontolo. Lazao amin'ny tompo foazo ny ara-panahiko, fanamasina foazo ny ara-panahiko, foazo ny ara-panahiko fanamasina, foazo ny sainay, foazo ny atao anatinay. Mba tiako anao anandratra ny tananao anankiroa, foazo izay fanamasina. Foazo fanamasina, sukapini masuli fanaiku, kasih fenuli surani dosuja taklifu waitana. Foazo fanamasina, sukapini masuli fanaiku, kasih fenuli surani dosuja taklifu waitana. Efa nomen'Andriamanitra anao ny hery sy ny fahefana belohany amaranantsika amin'ny fotoana andeha ho roatsika ireo karazana fanahy fahalainana, ireo karazana fanahy mampangatsitsika anao isaky anao mitady hivavaka. Dia misy fanelingelenana foana ataon'ny devoly amin'ny tokantrano amin'ny alalan'ny telefona, ny zavatra hita masony eny sofina. Roay zany tsy onona ao anatin'ny tokantranonao, tonga dia mihetsika anao anatin'ny tokantrano dia roay amin'ny anaran'i Jesosy. Roay daholo ianao le isaky mivavaka dia ohatry ny te-atory, mijery série nefa tsy te-atory, fa rehefa maki baiboly mihesinao azy eo eo makina baiboly eo. Roay zany amin'izao fotoana izao fa asan'ny devoly zany. Ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala ny fahalaindainana. Rehefa manao ny zavatra izao tontolo izao dia mahazoto, miratra tsara ny maso. Jesosy eo ninona programan'ny Satana, aka ho rava sopotika zany amin'ny anaran'i Jesosy. Tara daholo, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Royal ao amin'ny tokantranonao ao, royal ao amin'ny tokantranonao ao, royal any anatin'ny vatanao any, royal any amin'ny zanakao, any amin'ny vadinao, amin'ny zavatra rehetrarehetra ataonao, ny fahalainana ara-bavaka. Lazao hoe amin'ny anaran'i Jesosy mila misy fiainam-bavaka atao amin'ny tokantrano
tokantranonay amin'ny anaran'i Jesosy. Mila misy firehitra mibavaka ato amin'ny tokantrano amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy mitotato ny fangatsiahady sia, ny torimaso ara-panahy, ny fahavarimbarana ara-panahy tsy mitoetra ato amin'ny tokantranoko izany. Jesosy aoka hirehitra ny ara-panahynay tsirairay avy. Aoka hirehitra ny ara-panahynay tsirairay avy. Amin'izao fotoana izao andeha roantsika hiala amin'ny firenentsika ihany koa izay fangatsiatsiahana ara-bavaka izay. Roay amin'ny anaran'i Jesosy. Maro ny mivavaka ankehitriny fa efa miaina amin'ny fahazarana. Nampahafantarina anao ny afatr'Andriamanitra ary mila mizaran'izany ianao amin'ny alalan'ny délivrance. Vavahantsika ny firenena ho atao mambavaka Tompo, aza vela toro ny firenenay, aza vela angatsitsika ara-panahy. Maro ny kristianina efa miaina amin'ny fahazarana, foazo izy ireny androany amin'ny anaran'i Jesosy. Aoka hifony ara-panahiny tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy. Tadiova ny vavaka ataonao dia manan-danja eo amin'ny resaka ara-panahy. Mety tsy hitanao fiantraikany ara-nofo ilay izy, fa misy hetsika ara-panahy ny vavaka ataon'olona manam-ponoana. Alazao amin'ny anaran'i Jesosy, mirehitra ny ara-panahy ny firenenay. Ireo olona izay efa nangatsitsika ara-pivavahana, ireo varimbariana ara-pivavahana, ireo lasa totoka tany amin'ny fampotsana, totoka tamin'ny alalan'ny hery-nofo, totoka tany amin'ny fahaizana sy ny fahalalana. Androany bibiko amin'ny anaran'i Jesosy, mitotoka any aminao Andriamanitra. Stomy ny sain'izy ireo, stomy ny sain'izy ireo, stomy ny fievitra maha-olombelonan'izy ireo. Tompo, amarinao eto amin'ity firenena ity ilay Madagasikara ho an'i Kristy, Kristy ho an'i Madagasikara. Ary ninninona famatorana ataony devoly Satana amin'ireo kristianina maro tsatsany fahalemena ara-panahy, dia potehana izy ravana amin'ny anaran'i Jesosy, songotra amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, tala amin'ny anaran'i Jesosy. Lazao hoe ny fireneko dia firenena mivavaka, ny fireneko dia firenena miaina anatin'ny fiainam-bavaka, ny firenena dia firenena tsy manalavitra an'Andriamanitra, ny firenena dia firenena didin'Andriamanitra, ny firenena dia le mampatsiahy an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka isan'andro isan'andro. Misaotra anao zay Jesosy io, mankasitraka anao zay Jesosy io, manome voninahitra ny anaranao amin'ny foko rehetrarehetra, ny amin'ny fahatsaranao sy ny fahalebiazanao. Isaorana ane ny anaran'ny Tompo. Amaranantsika ny fotoam-bavaka ary isaorana ane, isaorana ane, isaorana ane, isaorana ny anaran'ny Tompo. Isaorana ane, isaorana ane, isaorana ny anaran'ny Tompo. Avesika ihany isaorana ane, isaorana ane, isaorana ane, isaorana ane, isaorana ny anaran'ny Tompo. Hallelujah. Alléluia. Mazahoatoro aminaran'i Jesosy amaraparana amin'ny fotoanatsika. Za misy matoky fa nandray zavatra anao tamin'ity androany ity, ary rehefa zava-panahy ny raisinao azatino fa mitondra hery sy fahefana aminao foana izany. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra zay nizaraina tamintsika teto androany. Raha mbola tsy avy amin'irao ny lanitra ny Tompo dia amin'ny fotoana manaraka dia mbola resantsika ihany mikasiky ny vavaka, mbola misy zava-miafina tena ho ambara aminao ao. Fa zay aloha nomeny Tompo tamin'ity androany ity ka dia mahay resa tsara ianao.
ambaran'ny tenin'Andriamanitra fa raha manaiky sy mankatoy ianao hainao tsara ny toyny fa inana ny vokatry ny tany. Manaiky mandray ianao zany de tonga de sao ankatoavy eo amin'ny fiainanao de ho hitanao ny voninahitra ny tompo. Tonga de tsanga retsika hisaotra ny tompo amarana amin'ny fotoana atsika alony ny andraisana ny tsodrano de misaoran'Andriamanitra atsika araka le hira teo. Raha marary ianao na manana olana de fa misaoran'ny tompo anao fa hitratsetra amin'ny fiainanao ny tompo amahany zany rehetrrehetra zany hisokatra ny varavaran'ny fahasoavana. Misaotra anao zay tompo satria lehibe ny fitiavana sy ny famindraponao na fitahana ny fotoana zay natao teto indray ary za misy matoky fa ho isy fiatraikany lehibe eo amin'ny fiainana amin'ny tokantrano eny mandreny zao vavaka zao de zao ho velona tsara ny ara-pananana fa velona ny ara-pananana de isotona ny zavatra leny amin'ny fiainana. Makasitraka tompo misaotra Jesosy raisoarany tsodrano amin'ny mampanompono anazy Jesosy dia mitsodrano amin'reto vahoakanao reto avo amin'izao vanonandro farany zao araky ny teninao de ny ositry ny fanavana ny olonanao de hipaka ho amin'ny fiainany tsiraray aby ho avana manahoana moa zany amin'ny fahatsarana rehetrarehetra de higokan'izany reo na inona ny inona trangan-javatra misy ambonin'ity tany ity na inona olana de zao efa nanomana zavatra ho azy ianao ary ny torana misy an'reto vahoakanao reto de eo amin'ny Gosena ara-panahy taka ny Israely tamin'izany fotoana azy zany raha moka anazy tany amin'ny tany Ezipta anao maro re karazana loza namelezana ny tany Ezipta fa zao tsy niatra tamin'ny zanak'Israely zany satria eo amin'ny Gosena nametrano anazy Gosena tany misy serovana sy fitahina mahery vaika avy amin'ny tompo de ho takan'izany koa ny mahazo an'reto vahoaka reto tononona amin'ny anarany Jesosy ny fanasitranana ho an'izay marary rehetrarehetra tononona amin'ny anarany Jesosy ny vahaolana amin'ny fomba tsy takatry ny saina ho an'izay manana olana kely sy bitika ny sainako tsy matratra na mafantatra ny zavatra zay atetrendreo fa amin'ny anara-maherinao kosa ianao le Andriamanitra manome mihoatra lavitra zay heverin'olona fa mety amin'ny sainany de zao zany ny anonana ny fitahina ho voninahitra ianaranao misokatra ny vavahady any rehetrarehetra zay mihidy ny varavarana zay mihidy misokatra amin'ity androany ity ka tsapa sy ho velombelona ny ao anatiny ao fa ifandray aminao tanteraka aminao tompo mandray ny zavatso no fahasoavanao amin'ny anara-maherinao Jesosy nitsofana rano amin'reto vahoaka reto misaotra tompo amen. De zay fotoana teto de mahireza tsara mahireza mivavaka de tahiny tompotsika tsiraray aby. Amity TV manova olona manova fiarahamonina manova izao tontolo izao.
mandray rehefa miova